tena aloha tsy dia hitako hoe mitaintaina fa rehefa andeha tany zany izay dia manatsalia zanako. Tany izany gaga be izay aloha tao fa nisy kapisaty, tena nisy kapisaty tao dia hoe kabon'izay aman-dreny teo moa izany tena nanontany mihitsiny hoe fa maninona anao aty amin'ny toerana anaovan'ny ankizy fanadinana avy no asiana miaramila. Dia nalay ankizy ary gagagaga hoe imbesana miaramila ve manao CEP. Dia fanampin'izany izany vita moa CEP izany tsy hoe vita efa nitapak'andro maraina izany dia mivoaka misakafo ny ankizy miaraka ny ray aman-dreny. Dia teo izany dia lany ny sakafo dia nitenenina mihitsy hoe mivoaka daholo aho ivelan'ny vavady indray ny ray aman-dreny a sy ilay ankizy. Tsy mbe ny ray aman-dreny any izany nasaina mivoaka fa niaraka amin'ny ankizy mihitsy hoe miara-mivoaka daholo. Dia rehefa miditra indray izany avy eo amin'ny après midi a dia izay vao mahazo miditra ny vavady indray ilay ankizy. Dia izany tsy fantatsy hoe hatsamin'izay nisy ny fanadinana aloha ny zanako izao efa telo roa ny atsika CEP fa ny telo ilay teo. Dia hita mihitsy hoe mbola tsy nisy zavatra ohatra izany a fa tafiditra tany amin'ny fianaran'ny ankizy mihitsy izany ilay resaka politika e. Tena tafiditra dia izay izany mahagaga. Dia taty aoriana moa nisy resaka tamin'ny gazety izany omaly momba an'ilay hoe ohatrany soriana be izany ilay tompona ndraiky tao izany ny jury ny mpitsara fanadinana fa fitapitaka be daholo no natao tamin'izy ireo izany afindra ny taratasom-panadinana hoe nafindra teny Ambopo avy indray hoe afindra taty amin'ny normal taty amin'ny Mahamasina. Dia ny sakafo ampanantenana an'ilay zareo mpikarakara koa izany hoe mihinana sakafo maraina ataondro hariva nefany avy eo tsy misy hoe tapamofo kely tapaka kaiky kely dia jus kely no mihana fa hoe tendan-kanina teo aloha dia tsy mihinam-bary. Ohatrany hoe zavatra tsy mety mihitsy dia ilay fanadinana izany hoe misy ankizy ray aman-drenina ankizy a miaraka aminay izany ao anatin'ny association dia anisany no tsara fanadinana tany. Dia nitenenin'ny zareo izany hoe raha ohatra ka zéro ny notin'ilay ankizy izany ohatra hoe fanontaniana anankiray izao ohatra hoe misy fanontaniana petsaka anankiray sur deux iny ka tsy voavalin'ilay ankizy fa lasa zéro ny azy. Dia nitenin'ny zareo izany manery fotsiny izao hoe tsy maintsy atao deux iny na dia zéro ary. Dia ahoana izany no avin'ilay tanora ilay ankizy mihitsy izany no tena mampieritreritra anay ray aman-dreny hoe ahoana no avin'ny zanakay amin'izany. Tsy manaiky an'ilay fomba fitondrana an'ilay asa tean'ilay examen mihitsy izany nareo a? Tena tsy manaiky izay tompoko satria ninona fanadinana isy eo izany a dia ohatr'izay daholo zava-mitsanga. Dia tsy haiko hoe ohatrany tsy mandeha amin'izay loana izany ny fanadinana amin'ity taona ity mitovy amin'ny taona fotsy ihany.